Ry havana malala ao amin'ny Tompo, ity no alakamisy 9 febroary 2023. Homba antsika mianakavy anie ny fiadanana. Amen. Vavaka isika. Isaoranay ny anaranao Ray ô, isaoranay ny anaranao fa akaiky anay ianao. Mbola miteny aminay manakariva ianao satria Andriamanitra velona. Koa aoka ho tsaronainay fa ny teninao dia manana fahefana tokoa ka afaka manapaka ny fiainanay sy mitarika anay ho amin'ny fahatsaranao. Dia omeo izany teninao izany indray izay amin'ity ora sy fotoana ity, i Jesoa lohan'ny fiangonanao. Amen. Ny bokin'ny Salamo faha-106, andininy voalohany ka hatramin'ny faha-12 a, no anjara mofonaina ho antsika amin'ity 9 febroary 2023 ity. Amin'ny anaran'i Jesoa. Haleloia! Miderà an'i Jehovah fa tsara Izy, fa mandrakizay ny famindram-pony. Iza no malaza ny asa lehibe ataon'i Jehovah, na mahatonona ny fiderana azy rehetra? Sambatra izay mitandrina ny mety ka manao ny marina mandrakariva. Jehovah ô, tsarovy aho araka ny fankasitrahanao ny olonao, vangio amin'ny famonjenao aho. Ahitako ny soa azon'ny voafidinao, hifaliako amin'ny fifalian'ny firenenao, hiravoravoako miaraka amin'ny lovanao. Efa nanota izahay mbamin'ny razanay, efa nanao izay meloka sy ratsy izahay, Ny razanay tany Egypta tsy mba nandinika ny fahagagana nataonao, tsy mba nahatsiaro ny habetsahan'ny famindram-ponao ireny, fa niodina teo amoron-dranomasina, dia teo amoron'ny Ranomasina Mena. Kanefa namonjy azy ihany Izy noho ny anarany, mba hahafantarana ny asa lehibe, dia noteneniny mafy ny Ranomasina Mena, Ka tonga maina iny ary nitona azy nita ny rano lalina tahaky ny efitra izy. Namonjy azy tamin'ny tanan'ny mpandrafy izy ary nanavotra azy tamin'ny tanan'ny fahavalo. Dia nisaronany rano kosa ny rafiny, ka tsy nisy niangana na dia iray akory aza. Dia nino ny teniny izy ka nira ny fiderana azy. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana ny teninao fahamarinana. Amen. Ry havana malala, zava-dehibe ny fiasan'Andriamanitra ao amin'ny teniny. Izay no tsaroana eto amin'ity bokin'ny Salamo ity. Zava-dehibe ny fiasan'Andriamanitra ao amin'ny teniny satria Ny ranomasina mena, rehefa noteneniny mafy dia lazaina fa tonga maina iny. Ary nosaronan'ny rano kosa ny rafiny. Izany no nataon'i Jehovah tamin'ny firenen'Israely sy vokatr'izany asan'ny tenin'Andriamanitra izay Lasa nisaraka rehefa notenenina mafy izany ranomasina izany dia tonga nisaraka. Ary ny Egyptianina nihazakazaka niditra teny Masina Mena. Izany no fiasan'ny tenin'Andriamanitra. Eto dia voalaza eo amin'ny andininy faharoa ambin'ny folo ka nihira fiderana azy. Fiderana azy. Mbola tsy miova io Andriamanitra ivavahantsika io. ary mandrakizay, Izy ilay hatrizay hatrizay ka ho mandrakizay. Ny teniny dia tsy ho leva mandrakizay, ny teniny moa dia Andriamanitra rahateo ihany. Eto, aoka isika izay velon'aina ankehitriny hanaiky fa misy fahefana ny tenin'Andriamanitra. Isika hino ny tenin'Andriamanitra, aoka isika hivelona amin'ny tenin'Andriamanitra, aoka ho tsaroantsika indray ny tenin'i Jesoa indray maka hoe tsy ny mofo ihany no mahavelona ny olona fa ny teny rehetra Andriamanitra io, io tenin'Andriamanitra io, Jesoa Kristy. Hoy Jesoa Kristy indray maka, ny teny izay lazaiko anareo aho dia fanahy sy fiainana. Koa aoka hivelomako sy hivelomanao aho, izao mofon'Andriamanitra izany, dia ho feno fiderana sy fahaseranana mampiteny ny moana izao, dia izay mino kosa ny teniny dia ho ahy mihitsy ny heveran'Andriamanitra azy satria izay mino ny teniny an'i Jesoa izay mino an'i Jesoa dia manoatra ny mpandresy hoy ny soratra masina. Eo amintsika rehetra anie izany tenin'Andriamanitra izany ary tsy hiverina amintsika, tsy hiverina any aminy ny tenin'Andriamanitra raha tsy efa nahatanteraka izay nanirahany ho antsika tsirairay avy. Amen. Velom-piderana anao izay Ray ô fa mbola tsy miova anao indrindra ny teninao. Mbola toetra manan-kery sy manana fahefana hatrany ny teninao na dia ity amin'ny taonjato faha-21 ity aza satria na dia eo aza ny fandrosoan'ny siansa sy teknika, ny teninao an dia mitoetra mandrakariva ary maharitra mandrakizay. Dia aoka izay ho feno fankatoavana ny teninao ary feno fatokiana ny teninao satria izany teninao izany an no fanilo ny tongotray sy fanazavanao ny lalanay an. Izany teninao izany koa no mihazona ity izao eto izao ity Ary tsy ny mofo ihany no iveloman'ny olona, fa ny teny rehetra izay aloaky ny vavanao. Dia omeo ny teninao mandrakariva izay Tompo ô. Mila hamakivaky ity tontolo andro ity, dia ho feno fiderana Anao izahay satria mino ny teninao. Ho sitrakay ny ary hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omey ny mihinana sy azo anay, ary mamelà ny helokay, Tahaka namelana izay meloka taminay, aza mitolona anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, Anao ny fanjakana sy hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahin'ny Avo Indrindra amintsika anie izao tsodrano tononina amin'ny anaran'ny Ray Zanaka ary Fanahy Masina izao a. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana ary fitiavana izany. Mitaha anareo anie ny Tompo ka miaro anareo. Mampamirapiratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka mamindra fo aminareo a. Manandratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka manome anareo ny fiadanana. Tsy ny mofo ihany no iveloman'ny olona fa ny teny rehetra izay aloaky ny vavan'Andriamanitra. Aoka isika hino ny teniny dia ho feno fiderana Azy isika amin'ny androm-pahavelomantsika rehetra ny nambaram-piavin'i Kristy eny amoron'ny lanitra. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka, Fanahy Masina. Amen.